Salama tompoko, manasa anao anaraka ny Tia Vaovao, Tia Vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila, salama tompoko. 16 ny volana jolay, tsy misy atakandro ty fa raikitra amizay. Iza ny tena marina, iza ny mavandy, raha fampielezan-kevitra sa raha propagandy? Hipopoka ny fanamafisam-peo, anome lanja ny mpanakanto ndray zao ry zareo. Zany ary ny vola de mba dokafy dokafy, na tsara na ratsy le ankolafy kolafy. De ze fetsy any amizao de atavy aroroty, satria andron'ny propagandy. Ze te handresy sopapa mila mavandy anaty Facebook, sasany manao sondage. Inona ramatoa, t-shirt entiko matory neniza siza efa tsy haiko tsony. Rakoto zao tsy résident eny Malavolona, jereo fa ndatsabato any nefa tsy fantatr'olo. Ry vahoaka malagasy tsy vaky volo, na ny mpahay taratasy na ny mpitaona mololo, zao raha be kobaka tatasika mamono lolo, de vonona hanova ny fiainanareo manontolo. Ho ampidinitsika ny vidin'ny mofo gasy, tsy ekentsika intsony ny akondro tsisy tay-parasy, metsika permis ireo mpitarika sarety, de isan-kazomantsika tsy maintsy manao fety. De ze toerana misy hoe tsy azo anaovana maloto, anamboarana WC fa be mpidaroka mazoto, atao fanamboaran-jezika ireo toerana be fako, avy de gadraina ze gasy tsy mahay manao lamako. Hosaziana ireo mpihira tsy mahay, tonga de mandoa lamandy raha vao ratsy be le vazo, de ze tsy miteny gasy koa saziana amizay, tsy atao fitsaram-bahoaka fa sesefana mangazo. Sangisangy zary tena, zay le propagandy tsy maintsy mampanantena, aza ny mpitondra fa ny taninao jerena, raha azo ny fahefana tany ho anao ny fahendrena. Sosialy namono olona indray tamin'ny herin'ny androany tany amin'ny lalam-pirenena faharoa tany. Lozam-piarakodia nitranga tao Antsirinala, asa iza no nisioka tsy tafavoaky ny ala. Avy any Moramanga ilay sipirinitera nitondra mpivavaky ny FPVM ty sôfera. Nirimorimo avy any ary ty camion be, diso tafahoatra ny hafainganam-pandeha. Moramora anao nga chauffeur, aza mandeha mafy anao ranga. Moramora ihany hoa chauffeur e, fa ny tampoka ane ka tsy mahalela. Dabarosa tsy mitovy gabarit no nifandona tamin'ity tantara ty. Mamamy nga reny voadoka de nandeha mafy, enina maty 11 naratra mafy. De le chauffeur navani-doza nitsoaka, nanatona zandary nisava ambany toaka, satria hono matahotra an'ity antsoina hoe hay fitsaram-bahoaka. Vono olona ihany fa kosa fanafihana, mahay mpanafika raha tena dinihana, fa matin-dry zalahy ny mpitandro filaminana tany Tsaratanàna, maty notifirina polisy brigadier sy opérateur volamena, vehivavy ray ary koa komisera. Ilay brigadier de afaka ny ainy, ilay komisera kosa mbola tsy mahatsiaro saina. Ilay opérateur sy ilay vehivavy tafilefa avokoa satria fa tena mafy ny ady. Nandeha moto moa ry zareo tamin'izany. Tsaratanàna hoe anarana ihany. X034 double sim efa misy internet sy Facebook amin'ny vidiny 9100 ariary ao amin'ny Telma irery ihany, dia averina 100% aminao amin'ny alalan'ny bonus hitanao eny amin'ny Telma Shop. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Vous souhaitez créer votre entreprise? Kentia Domiciliation est là pour vous accompagner. Nous vous offrons la domiciliation de votre siège social. On vous appuie à la demande de votre visa professionnel, licence et permis. Nous nous chargeons de la conception de votre business plan, de la représentation de votre société et de l'étude de marché et marketing de votre projet. Ireo mpampianatra miantoka ny fizotram-panadinana dia hitaky tsy hijanona ao anaty fahanginana ny didim-panjakana izay nivoaka. Aza afenina ny grevy, tsy hijanona raha mbola hodino be marenina. Fanomezana ireo tambin-karama isan-karazany, hihamafy ny grevy fa hatramin'izao mbola tsy tazana. Ny hoavin'ny firenena no lasa takalon'aina, kilasy baka moa ny anay dia ho herim-po very maina. Ary angaha tsy loza e? Fa misy inona indray? Le volafotsy hita tany Sainte Marie tamin'izay. Nisy nanao bizina? Tsy tena izy kory kay, hoy ny UNESCO raha ny tatitra voaray. De faly ery razoky fa nanao découverte, natoko ny gasy haiko ka fausse alerte. Lay lingot hita tany Sainte Marie tamin'ny mois de mai par l'explorateur Barry. Voalaza fa renan'ilay pirate écossais Capitaine Kidd ikoizana malaza be. Volafotsy 50 kilao ny lanjany, taty aoriana mivadika firaka hozy ny sasany. Tsy maintsy UNESCO ve zany manadihady fa lasa aiza ny expert malagasy? Atao akory fa zay no izy ry zareo, volafotsy lasa vola de firaka mody aseho. Taty le vola ividianana tapakila any amin'ny palais rehefa avy eo fanatanjahantena. Ie, alefa Madagasikara! Arabainy etona aloha fa tafakatrakara ny mpijery baolina, efa mahafantatra tsara hoe mila manohana zay vao makany amin'ny bazary. Isa roa, isa telo, dominay zay hitanay, ampinananay fair play ny anareo ny tsy hay fa gasy ihany ny anay zay, de antoko mpanohana foana hatram'izay. Yawa, aty amin'ny Palais des Sports mafana ny ady, samy miady ho an'ny fireneny reto zazavavy. Vokatra farany atreto mbola tsy ratsy, nanao zay tratry ny ainy ny ekipa gasy na de resy Nigeria tsika tsy koa sady tsisy mora kivy izany moa. Vao maika nitraka de lavitsika Egypte, tafiakatra tsika nony ekipatsika. Isaorana Kristiana Sarika Jessica tam'le Trois Points Festival ha alefaso fa nareo ny solo tena malagasy, mirary fandresena trany zay ry zandry vavy. Ty misy mpilalao, ndao anontaniana aloha. Salama tompoko, ahoana ny fihetsem-po? Faly foana e, misaotra anareo manohana. Ye, ndraso aloha fa nga tsy misy fifanindroana? Efa nanandrantsika e, indrisy fa raraka, lavon'ny Russie ireto tompon-dakantsika. Tsy maintsy ho avy ny manetsa be amin'ny manaraka, efa hita zay ny tsapany ka ho hita amin'izay ny fika. Teritery ihany ny isa 4-2, nandona fa tsy afaka ny tandroka kiroa. Tompon-daka eran-tany kosa moa ho resitsika foana ndreny, efa zaondrika ny loha. Kickboxing indray aloha de mamiratra, daka totondry ny maso mila hiratra. Mendrika ny gasy reo amboara zay voabata, mipokotry ny basy mitsirara zay voadaka. Coupe des Nations tetsy amin'ny nosy Maurice, ny adversaire kora mahavotsy mitsitsy. Sokajy zazavavy nanjaky Mioratiana, 48 kilao tsy mora zaka rakotiana. Fazaraly Christian Rokaya nandresy avokoa teo amin'ny sokajy zazalahy. Misy hoentina manomana ny amboara eran-tany, tsy misy teo torana rehefa mba tongany. Raha te hanampy anay e, alefa samy vola. Raha toka hiantso anay e, manaova Telma mora. Raha te hampiasa 4G, any amin'ny palais misy 4G. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka ny ty vavao, ty vavao. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila. Misaotra tompoko, oh, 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 oh.